Lisany ve ry zalahy tsy mahatsapa hoe ny sipa no tena be vinany indrindra? Ny sipa tena mpitsara velatsihy, mpandainga, mpisandoka. Tsy kobolesany ve zany? Raha ohatra hoe samy mandinika fotsiny ny famoahan'ny sipa sary amin'ny inona moa zany réseaux sociaux de eo no ahitan'ny lesany azy fa ny sipa tsy manana franchise, tsy mazava mihitsy zany e, fa manafin-javatra be dia be, mandevi-taitsalaka. Ohatra fotsiny, maninona sipa amin'ny Facebook manana compte be dia be? Manana compte be dia be sipa, atao inona compte be dia be? Antsika zao, antsika lehilahy zao amin'ny Facebook de tonga de manana compte fotsiny hoe Radoda na hoe mpampiady akoho na ohatr'izany ny compte-tsika, na tonga de miteny fotsiny anarana hoe Ralaivao Julien na ohatr'izany, fa ny sipa de zany ny anarana soa apetany hoe efa tsy hitanao intsony hoe ahoana fa de efa tsy hay intsony. Fa manontany tena lesany hoe fa maninona no manana compte be dia be ny sipa am facebook, inona ny antony? Zay zany tsy takatr'elah tsony zay tena fikan'ny sipa fa le fieritreretan'lah fotsiny hoe maninona izy manana compte be dia be, zay, de maninona koa ara no ny ami, ny ami-n'ny sipa takonany. Tsy fantatr'lah mihitsy zany ny hoe iza daholo ny ami-ny. En tout cas raha ohatra lah zany tsy ami aminazy de efa tsy fantatr'lah hoe iza ny ami-ny. Fa maninona ny afeniny ny ami? Ka tsy hitanareo hoe louche, louche ve hoe takonana ny ami-ny hoe iza ny ami? Zany hoe ahafahany manao Tsy haiko, tsy haiko, za zany tsy mahavoazava an'izay zavatra zay fa en tout cas amiko a tsy milamina zany, tsy madio zany hoe maninona ny ami-nao tsy atoronao. Ary zareo be vinany be foana, misy asa angambany misy sipa anakiroa no fantako, anisan'ny influenceur amin'ny facebook ao, anisan'le fanta-daza reny fa. Takonany koa ny azy ny isan'ny olona manao j'aime ny isan'ny olona manao j'aime avy ve de takonana? Hoe tsy fantatro hoe ho firy zany ny olona manao j'aime ny publication-ny? Anakiroa roa vavy izy no fantatro fa mety mbola be dia be ny sasany any fa amiko manokana za zao ohatra hoe misy manao j'aime eo raha ohatra zavatra publier-ko vitsy kely no manao j'aime na be dia be ny zavatra hoe tsy hitako mihitsy zay ara le iziko a! Maninona raha mba mandeha am-pahatsorana fa misy afenina zany foana afenina zany foana le izy. De zao, ny sipa rehefa mamoaka sary sipa rehefa mamoaka sary de fantenana de fantenana de fantenana ny sary avoaka, zany hoe raha ohatra hoe je- na iza aza miaraka na iza samy miaraka maka sary zao ary ny tsika bandy moa tsy de mandeha am-pahatsorana foana, mandeha am-pahatsorana foana tsy hoa tonga de aleha fotsiny eo, na manao sous-vêtement ary de aleha fotsiny eo, mampiady akoho aleha fotsiny eo, satria tsika bandy an. Ah, ino moa zany, mandeha am-pahatsorana ny fiainana, mazava fo, tsisy fikafika, fa ny sipa miaraka samy maka sary groupe eo, fa tsy maintsy jereny aloha iny azy hoe ao jereko, ao jereko, satria ny anton-jereny iny hoe sao de ratsy izy anatin'le sary, fa raha vao ratsy izy anatin'le sary ao an, de fampitadiavana fa tsy mivoaka iny sary iny, tsy mivoaka, nefa nefa matoa iny sary iny ratsy an, De ratsy ange izy e! Ratsy ange izy matoa i sary iny tsy mandainga. Aiza moa nisy appareil photo hoe ho ataoko ratsy ty olona ty, haratsiako ty olona ty, tsy possible zany. Fa ny sary amin'iny instant iny no hitany fa ny fakan-tsary de iny ny avoakany. De tsy manaiky mihitsy izy. Raha jereny daholo ny sary rehetraretra, misy an'izany miady aza zareo samy sipa. Samy sipa zao miady hoe aky a naninona navoakan'ity ky nefa za amle sary ratsy be, ka ianao ara ratsy, ka ianao ara ratsy ko maninona tsy avelanao avoakan'ny olona le sary a, misy za mahafantatra sipa mpinamana tena miady tsy fandevo maty tsony mihitsy a, satria navoakan'le sipa sarin-jareo niaraka nefa sarin-jareo le sarin'le sipa anakiray ratsy amle sary. De zao hoe tsika bandy zao tsy mba manao an'zany mihitsy hoe oh jerena sao de ratsy a, sa misy bandy manao an'zany? Tena bandy pelaka kosa angamba zany le alika e, serieux zany e, tena bandy sarisarimbavy zany hoe ao aloha jereo le sary fa ratsiratsy. De maninona moa zany raha mba manana fahatsorana mba asehon'ny olona hoe zao nge za e, zao nge za, maninona raha mba mi-assume, ary inona le tanjona tia, inona le tanjona te hamoaka sary tsara foana, inona? Rehefa ratsy ianao de ratsy foana ianao, raha hitan'ny bandy amin'ny sary ianao de manontany bandy hoe iza koa ty sipa ty, ohatran'ny milay ty sipa ty a, de avy eo amizay rehefa lanin'le bandy contact de tsy maintsy kobo ihany ange ianao fa de maninona no mi-insiste amin'iny zavatra iny, de ny sipa, ny sary avoakan'ny sipa, nareo mieritreritra hoe sary mivoaka eo de sary anakiray anakiroa fa tena misy sary 100 ny alainy, misy sary 100 alainy an. De fantenany io hoe reto zany farany tsara reto zany ataon'ny PDP de farany tsara ataon'ny couverture na Facebook ah de misy inona moa zany catégorie, misy ny sary sexy any amin'ny story any amin'ny story le sexy iny le tsy hitan'i Refram, tsy hitan'i anadahiny fa any amin'ny story any. De raha ohatra misy de misy ndray angonina koa ny sary sexy tena sexy be de any amin'ny instagram ndray no mivoaka, zany hoe instagram zany natao amoahana le sary tena gaigy be, tena sexy be zao sy zao ein, sady ny sipa koa moa rehefa maka sary ny sipa de mody hoe mitazona vola ohatr'izao, mitazona vola ohatr'izao de misy vadinao ino manino le vola tazominy tsy ary. Nefa zay te hamoaka le nono ziny zany hamapotsa le nono de ohatr'izao any sipa maka sary a, misy atao ohatr'izao zany hono am'zay mibontsina de ny ankabetsahan'ny sipa koa atao ohatra arina ato le tanana avoaka tsara an'le nono de mahita atao e, mahita atao de any amin'ny inona moa zany maximum any amin'ny sexy maximum any amin'ny story an'ny Instagram, zany hoe misy catégorie zany sary, ty zany ny catégorie ny sary Normal de iny farany tsara de atao PDP koa na ny couverture a de izay antonontonony eo am facebook eo normal raha vao sary sexy de any am story facebook a de makany amin'ny instagram ndray izy ny sipa mantsy sady manana compte facebook manana compte instagram manana compte inona tsy haiko inona daholo mihitsy tsy araka ialahy zany de avy eo a le sexy pro max any am instagram ny atanisany azy. Zay le izy. De avy eo amizay tsy vitan'izany fa io sary mivoaka io, ianareo mieritreritra hoe tonga da bruit be ohatra antsika maka sary tena ao lesy ry zalahy zay tena eh, ah lasa za zany mibandy akamo. Ny an'i sipa io sary io de mbola jereny tena scruteny mihitsy io amy loupe de misy zavatra kely a de efa pic asiany inona moa ty le emoticône cachena. Kasena eto, kasena eto, kasena eto, kasena eto, misy ary ny sasany an efa tsy fidiny, tsy fidiny hoe sendra tsara be ny bikany an nefa le tarehiny tsy tsara araky ny lany anazy de avoaka ihany le sary, le sarin'le bikany fa le tarehiny ndray takonana, takonana eto, takonana eto, takonana eto, fa maninona no manao an'zany nareo sipa e? Fa maninona no misy afenimpenina, afenimpenina atao tsy mazava? Tsy vitan'izay. Ny resaka retouche, fa maninona moa zareo ny sary no retouchena? Fa maninona no hatsaraina le sary? Ka io amin'io io telephone io, amin'io telephone io ka defa misy application fa hainy sipa, za aloha de tsy mahay application hoe inona zany e, tena tsy haiko zany, tsy miasa loha am'zany, tsika bandy zany hoa ohatrany hoe mandeha am-pahatsorana loatra e, fa ny sipa fa mailo be am retraretra, tsisy zavatra tsy hain'ny sipa zany e, amin'io telephone io. Kay misy filtre ao, misy inona ao, misy inona ah, de jerenareo zany amin'ny sary amin'ny Facebook aloha de efa tsy ahitanareo sipa maintimainty fa tsy maintsy afotsiny foana aza ny tarehy, de avy eo amizay ao amizay kay misy karazana application retraretra anatsarana vatany, anatsarana ny tarehiny, anatsarana retraretra, de gaga manontany tena nareo sipa manontany zany fa maninona no ovaina ny sary, fa maninona hatsaraina ny sary, rehefa ratsy ianao de ratsy, iny haratsianao iny aseho amin'olona any. Maninona no mamitaka? Maninona fitahana le kôfboay? Fitahana le kôfboay, bal le bandy zany mahita anle sary de mitsorafaka zao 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 zao. De nefa anie de zao e, ianareo ihany ange no inona moa zany e, no azon-draha amin'iny sarinareo iny satria raha mahita sarinareo milay be foana am facebook le bandy de mitsoraka de intéressé de maka ami de inona moa zany mandefa MP de tout et tout. Fa rehefa avy eo raha fahitana ery amizay nareo ka tsy nareo ihany no hainina de ohatry ny bandy kay nofa be kay le sipa. Fa de maninona no ratsy saina? Maninona no ratsy saina nareo? Zay le izy. De mbola misy anakiray koa, raha vao misy sary sexy be de ody ataon-jareo anaky efatra le sary, amizay zany madinidiniky, zany hoe tiana aseho ihany le hoe le sexy fa somary menamenatra tsy de sahy de atao anaky efatra, fa maninona anao mamoaka sary de zaraina anaky efatra le sary? De misy koa amizany le sexy be iny atao PDP surtout amin'ny Instagram, de PDP iny kely le sary de tsy azon'la atao niniana izy zany satria kely be le izy, de asian'zareo paramètre bloquer an'le sary, tsy azo agrandissena, tsy azo atao niniana, tay be, tay be ny sipa tena fangoroka, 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 tsy mba mipetraka mandeha amin'ny am-pahatsorana ohatran'ny ny bandy zany e, ny bandy am-pahatsorana hoe io daholo le izy, fa jerenareo na sipa raha inona moa zany mandeha amin'ny restaurant, hôtel restaurant enjana be, mandeha amy piscine, misakafo milay be, fa zavatra mahagaga, izy rery foana ny hitan'lahy eo, de tsy fantatr'lahy hoe iza moa zany maka sary an'ity sipa ty, fa manino izy rery makany amy hôtely, mizeste le izy mamono miaraka amin'ny hôtel de luxe, nefa fantatray hoe iza ny ao ambadiky reo. Nareo miseho milay sipa manja be nareo amy piscine, amy hôtel, bikini sy rehetrarehetra, pizza rehetrarehetra, fa kobonay na de hoe zay bandy ake velona fa tsy de velona loatsy e, kobonay hoe iza mitondra anareo any, ny mitondra anareo any a vadin'olona zay reo voalohany. No maka an'izay a, olona efa soara be na ratsy be le olona le mitondra any, fa zany hoe le olo io a mandoa vola io olo io mitondra anareo any, de zay hoe zay fitiavanareo mandeha amy piscine, mandeha zao zao zao, de tsy mivoaka mihitsy ny sary miaraka zay bandy tony. Raha ohatra hoe mandeha any amin'ny hôtel na mandeha any amin'ny toerana zay koa moa, tsy de hôtel loatra le bandy zany, ohatrany tsy de hôtel sy hoe sakafo sy piscine zany e, tsy de zany loatra, fa sipa mihitsy tena mirevy an'io. Nga moa tsy fantatra ina zavatra ataony tenisany any zay zay sy tiavanareo manja be ary amin'ny hôtel luxe 5 étoiles, fa maninona mandeha amin'ny luxe 5 étoiles ianao nareo ianao rery hitanao eo? Sady inona zay sy tiavanareo aminay hoe mandeha amin'ny luxe 5 étoiles, nefa fantatra eo fa misy mamely nareo ambadika ao? Maninona mifanintsindry de eo de faninana koa ny samy sipa hoe mpamoaka sary, mon mardi, mon mercredi, mon jeudi, makatsy makareo amin'ny sary amin'ny any nga mieritreritra nareo fa de hoe zay zany de voatsindry am'ireny, hoe voatsindry zao, milay be nareo. Tsy milay be nareo fa vadin'olona miaraka aminareo any, papasosy miaraka aminareo any. Mahasosy taitra.